Ya, tsika mombola olotsotra vahoaka madinika dia mba misedra délestage ihany koa dia tapaka ny herinaratra fa efa miverina amin'ny lohan indray amin'izao fotoana izao dia toizatsika ny fandarana fa manantitra ny fialantsiny zany noho izay fatapahany fandarana izay satria miteny anareo voatsindrina misy feona radio hafa tampoka ety ananina maro be zany ny réaction nareo vao hoe tapaka le radio fa ialana tsiny fa vokatra izay délestage izay fatapahany herinaratra izay niverenako tele hoe état de droit fanjakana tandalana izay miafinao ambadika zay zany le fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao hoe aleo itony fa nadiadiana ho an'ny Jirama fa tsika anatin'ny fanjakana tandalana misy ny dingana procédure samihafa hoy ny filohan'ny repoblika zay le natonga nanteny hoe rehefa ray aman-dreny ianao zany dia mila amina situation satsasany rehefa hitanao hoe mety teraka crise na mety andrehitra afo be iny trangan-javatra anankiray iny mila ianao zany amin'le fepetra na apaisement na fampitoniana mba misy ataotsika hoe mesure d'apaisement fampitoniana zany am'le fepetra anankiray zany zay hoe mampiahiahy de zay le takitsika teo hoe tokony mba manana indulgence manana fandeferana zany ny filohan'ny repoblika maray aman-dreny azy fa tena tsy mipetraka eo amin'ny toerana maray aman-dreny azy mihitsy ny filohan'ny repoblika zany fa de manaraka fotsiny atao io ary ny tena manahirana ho de mieritreritra zany resaka zany mandeha ny vao mipiasa ny Madagasikara piasa ny Jirama hoe madama vadin'ny président mihitsy ny tena tsy manaiky an'le izy fa atao de zay le mahatonga atsika miteny mila mipetraka ao ray aman-dreny ny mpitondra fanjakany inona ny zavatra zao ary tsika le rehetra efa mijaly tena amina resaka délestage de mba eritrereto hoe tena ho tapaka tanteraka zany hoe tsy andray andraikitra intsony tsy asa intsony ny mpiasa ny onasa Jirama ahoana ny ainatsika n'izany fatapahany herinaratra ny rano sy ny jiro zany araka ny fitenenana vazovazana ataon'ny mpiasa ny onasa Jirama zany nga azo iainana rehefa tsy mandro eo tsony amin'ny tsisy fisian'ny rano zany angely zavatra tiatsika tenena ao anatin'le izy hoe zavatra tena mahakasika ny fiainan'ny olona vital zany zavatra tena ina moa zany teboka tena any amin'ny farany zay kely indrindra tsy azo idivirana zany le minimum vital tokony apetraka ao fitondram-panjakana amin'ny fiainam-bahoaka zany no kitianao indray noho izay hoe ampipody istoerana nge zany nisy court-circuit ao aminao de tsy henonao ny fanazavana teknikan'ny olona fa de ozy ianao hoe sy fanadiadiana alefa eny amin'ny fiadanany eny daholo ny mpiasan'ny Jirama rehetrarehetra efa miteny hoe aiza moa na de inona aza vela rehetra mifotsy miangatra tokoa ary mila mandinika sy mieritreritra ianao zany ao anatin'le iza le rehetra mipiasa ny orinasa Jirama anaiky andehanao viveriny aina zany andeha tena de hoe anao sorona ny ainy mihitsy de ary amin'ny trano ny filohan'ny repoblika no andeha anaonao foana hoe ndeha hanao gafy zany na sabotage tsy mino misy piasa tena censé salama saina ka andeha risque ny fiainana ohatran'izany zany rehetra zany inge azo diniana daholo hoe afa raha ohatra ka mba hoe ndeha la limite zany hoe mametraka bombery de manomana attentat de en tout anonymat zany hoe tsy ho fantatra mihitsy hoe iza na iza satria tsisy mahita fa ty de enao zao fantatra vao miala any amin'ny orinasanao ianao hoe andany ianao rakoto mandeha mamboatra ny jiron'ny filohan'ny repoblika ary amin'ny tranon'ny filohan'ny repoblika de enao zany efa fantatra ao amin'ny fo mazava hoe identifie tsara mazava zany hoe enao raha anina dia irahana mamboatra ny fitaovan'ny filohan'ny repoblika ny installation électrique sy ny sisa amin'ny tranony zany hoe enao mahalala tsara zany fa risque be ho anao io de enao ve de mbola andehanao sabotage ny trano na de atao kosa zany hoe misy intention zany tao anatin'ny fony tao hoe andehanao sabotage ny filohan'ny repoblika izy de andeha hitony tena be zao ve izy hoe de za mihitsy afa reny ataony ta terroriste hoe any andafy reny hoe izy efa miara tonga de maty ao raha vao mipoaka mboma de miara-maty eo izy de ilina tsisy ninina tahorany tsony fa ty zany ianao avy manao an'le réparation na avy manao an'le installation électrique any amin'ny tranon'ny filoha de verina any amin'ny fiasanao any fantatra tsara zany hoe ianona rahanona nandeha tany amin'ny tranon'ny filoha tamin'izao vanim-potoana zao namboatra ny installation électrique iza ny olona irisque amin'ny fiainany amin'izany hoe andeha hanao an'le sabotage de zany rehetrarehetra any ve de tsy afaka mba nandinika ny filohan'ny repoblika de tsy mba afaka naka expert ve ny teny hoe le installation kosa tsy mahazaka an'le appareil électroménager sy appareil électrique isan-karazany ampasaina ato satria efa nitombo zay appareil zay le trano raha teo ihany koa efa nitenena zany hoe maison à l'ancienne trano efa taloha de zany rehetrarehetra izany ve de tsy afaka mandinika filohan'ny repoblika maninona ny tarina lava be hoe tany-tandalana ary natonga atsika ny teny hoe fa rehefa inona ho any tany-tandalana io zao bois de rose indray zao tsika de mahita ao anatin'ny gazety mivoaka tamin'ity androandroany ity ny sambo mveriziky zany ny anarany de mitatitra 140 bolabolana bois de rose ary ny tompony de mora fatarina ho ny gazety La Nation nivoaka tamin'ity androandroany ity
raisina am'izany satria mikipindray maso rehefa tanytandalana fa rehefa inona ny tanytandalana no hoe inona moa izy to atao dridrangelo atao tsy anjery maimbo rehefa andeha amely madinika fa satria manko olon-dehibe voaro olon-dehibe manakatao manambola be ambony lalàna tsy voakitikitika izany olona mpanao badero zany de tsy mikipy maso rehefa tanytandalana mikipy maso amin'ny tanytandalana plutôt fa rehefa madinika piasan'ny orinasa jirama de tanytandalana na verimberina tanytandalana na verimberina am'le piasan'ny hermady hoe nareo ara manao atsara-dalàna io fihetsiketsehana zay ataonareo io mariatsika tsara fa sy tinona nataon'ny piasan'ny orinasa jirama mbola tsy nisy hoe grève générale de efa iny sady ny réaction disproportionné nataon'le fitondram-panjakana zany rehetrarehetra izany mahatonga atsika metraka fanontaniana hoe aza ataonareo tsy anjery maimbo le resaka état de droit fa rehefa tianareo anaovana herim-pamoretana ny mpitandro filaminana ny fitsarana ny mpanao fanadiadinana ny gendarme de hainareo ery no miteny an'le mo hoe tanytandalana na état de droit fa rehefa nareo am'izay ny manao ny ataonareo constitution tsy ajainareo ny lalàna tsotra tsy ajainareo Antananarivo ny tediavinareo vakivakiana zany mahatonga ny oleko zay ko Antananarivo ny tediavinao ny lingilinginao vakivakiana koa izany tsy nitontona amin'ny valala am'izao tsika amin'ny teny zao dia mbola mandeha any amin'ny faritra kady fotsy andravoangeny am'izao fotoana izao ny valala zany mbola eto Antananarivo renivohitra hatramin'ny alina nakaty zany de tsisy fepetra ambany raitsina mihitsy na de farafarany zany hoe mesure préventive aloha na de tsy ataontsika hoe asakana an'le valala hatramin'ny farany fa mbola tsy nisy ny akoho moa manahirana anaty tsetsatsetsatra ihany ny tiako tenena na aza donona nge fa avy amin'ny mouvement Saravalmana ministre ny agriculture ministre ny fambolena zany hoe alay-panahy ihany ny tena eritreretra so de inina ary le inertie le tsy fandraisana ndraiky trary so de inina satria raha mitsefitra le fitondram-panjakana tombontsoan'le mouvement Saravalmanana foana nge satria misy brèche afahany miditra foana nge raha ohatra ka misy fahavoazany le fitondram-panjakana Hery Ramambazafy ary zay foana manamarina ny tenintsika hoe le fifanarahana protéiforme na contre nature hotsika amin'ny teny vahiny fifanarahana sadasada alliance sadasada nataon'ny mouvement Saravalmana sy fitondrana Hery Ramambazafy io so de manatena va hoe mifankaty fatratra ary zareo fa tsy maintsy mifamely atoerany ao de alay-panahy ihany ny tena eritreritra hoe so de mba ininy le ao amin'ny ministère ny agriculture mihitsy tsy mihetsika amin'ny oraraha io na tsy mampafantatra na tsy mampaneny lakilosy na manao ny ataony satria tombotsoany ihany rehefa miletika nge fitondram-panjakana arakaraky ny letehany io ny tombotsoany satria mora ho azy no miverina mora ho an'ny lehibeany no miverina zany hoe le fitondrana Hery Ramambazafy foana nge perdon anatin'le izy na tianao na tsy tianao de zany rehetrarehetra izany mahatonga atsika alay-panahy eritreritra hoe le fitondram-panjakana tsy ao mihitsiny ary zao ambonin'le hoe na de ministre ny agriculture c'est peut-être de bonne guerre politique ny ataoko ianao no te apiditra azy ao anaty fanjakanao fa fantatrao ny zavatra niandry anao raha ohatra ka le mouvement Saravalmana nampidirinao anao tao anatin'ny fitondram-panjakana ary indrindra amin'izao vanim-potoana efa mitsingeva zao hoe andray fanapahan-kevitra ho ny mouvement Saravalmana hijanona eraka amin'ny fitondrana sahiala hijanona eraka amin'ny fitondrana sahiala izy moa miteny an'izay fa mazava hoazy ny tombotsoany manokana andreo le mpitarika mouvement Saravalmana tsy te hialany ao anaty fitondrana zany fa ntsika tenenina ao anatin'izay de hoe na mety fomba fiadiny ny mouvement Saravalmana ke non te apiditra azy ao anaty fanjakana izy tsy maintsy mitady ny fomba zay hamezana vahana n'le mouvance izay misy azy fa ianao fitondram-panjakana ianao Hery Ramambazafy nanendry an'ilay tompona ndraikitrio responsable politique ianao zany any hoe misy responsabilité politique zay tsy azo idivirana ao anatiny mitovy amin'ny hoe premier ministre lehibe ny gouvernement zay mbola any Chine amin'izao fotoana izao misy responsabilité politique satria ny gouvernement nge zany no tsy mahavita ny asany amin'izao trangan-javatra misy zao de io délestage na izana ny any Tomasina amin'izao fotoana izao mandray ohatra anankiray 800,000 miodina ao Toamasina de 1000 ny Enelec le Enelec io zay tsy alohan'ny fanjakana ny volany amin'izao fotoana izao akoatra ny resaka tsy fahaloavan'ny fanjakana ny volany galana zay mpamaty solika de tsy mahalo vola koa ny fanjakana manjeky délestage zao any amin'ny faritra Atsimonosy any any Toamasina any amin'ny Mahajanga any Antsiranana efa tena voafetra sisa ny ora andehana ny jiro de eto Antananarivo rahantsika rehetra mahita fa amin'ny fotoana rehetra de délestage tsy maraina tsy atoandro tsariva fa de tapaka foana ny herinaratra de mba te hampatsiahy indray tsika hoe mba te hampatsiahy indray tsika hoe
fampanantenana nataon'ny filohan'ny repoblika ary nareo ntsika ihany moa nangataka an'izay mba alefaso reny promessa nataon'ny filohan'ny repoblika reny fa fampanantenana nataony mihitsiny ozy izy terenareo nge le ironie de l'histoire ao anatin'isy fa hoarantsika eo moa le horonam-peo tamin'izay fotoana izay interview natao izy io tao amin'ny Carleton zany de nandraisana mpanao gazety anjara zany manontany azy amin'ity resaka ity dia mpanao gazety ny matv de miteny zany le mpanao gazety matv afaka mampanantena ve anao an'io resaka délestage io telo vola nataony tonga de zao nyteneniny raha zalo ozy ny tonga eo amin'ny fitondrany de nataony nasehoany zany ny tanany chiffre 3 za moa zay efa zatra ny chiffre telo io fa de io telo volana nomeko izy de tapitra io délestage io tadidionao tsara zay ozy teninao zay eto amasom-bahoaka ozy antehaka mihitsy ny olona hoe bravo monsieur le candidat fa dia telo volana zany ny anaperinao tsisy nanery azy teny an'izay ka hoe nisy basy nanamba anazy teo amin'ny firifany teo ka tsy maintsy niteny an'le telo volana ningainy mihitsy ny tanany naome an'le chiffre 3 nytenena telo volana de tapitra le délestage de aveo moa somary nahitsiny azy zany hoe non ionge ozy izy ny any amin'ny faritany ozy ny any amin'ny faritra hafa ozy de vitako anatin'ny telo volana fa ny eto Antananarivo ozy de enimbolana faravabetsany satria eto betsaka kokoa zany ny besoin na ny filana am'izay resaka famatsiana solika izay fa ny any amin'ny faritany ozy vitako anatin'ny telo volana ny eto Antananarivo enimbolana rabe indrindra zay délestage zay fito volana tsika zao efa mihoatra ny fito volana satria fito volana tamin'ny herinandro ane fito volana sy herinandro tsika zao mbola tsy enimbolana ngamba ao amin'ny tony dao ara tsy ataontsika telo volana ho an'Antananarivo fa tokony tany amin'ny faritany tany zany telo volana zany Morondava zany Fatratsimo Toliara zany Antsiranana zany Tomasina Mahajanga sy ny sisa izay hiaran'ny délestage amin'izao fotoana zao de lazaintsika mihitsy no hoe telo volana nge ny fotoana amin'ny filohan'ny repoblika ary aza dinoana fa izy tena no teny an'izany fa tsy olo-kafa ko maninona ny tsy taterahany amin'izao fotoana izao fa tsara ny ampatsahivana an'izany mba ho fantatritsika rehetra de mitsara isika rehetra hoe taterany ve sa tsy ary izany nandainga tao anatin'izay izany tsy nitanany teny nomeny tao anatin'izay ary atraiza justifie ve mitombona ve ny tsikerany vahoaka amin'ny tsy fahaiza manao any fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao amin'ny tsy fanatanterahanya ny fampanantenany ihany koa miresaka volontsika mahantra malagasy tsampo ny vola mitrany amin'ny any ny fanontaniana valinao vantana mihitsy de hoe vitanao ve ny mitondra vahaolana mikasika ny zavatra mahavaivay ny malagasy de ny herinaratra io na ny opérateur économique na ny olotsotra isa-tokantrano de samy sahira-tsaina amin'ny resaka herinaratra zany na ny vidiny zany na ny rano sy fisotro zany satria ny eto-Antananarivo ara de ny olona mbola majaka faharoa manaraka an'izay ianao ve afaka mametra paikady afahana fe fitanga ny vidim-piainana farafakely mba tsy sondrotra intsony na tsy resaka afa-tsy ny solika aritsika fa ny maika amin'izao fotoana zao de le hoe ahoana ny resaka délestage za koa de milaza fa raha izany filoham-pirenena volana vitsivitsy efa zatra n'le telo amoa de le telo voalaza koatran'izao amle telo andro sa telo herinaratra telo volana tsy telo taona kosa tsy telo taona kosa aloha fa ndeha ataoko eo ny telo volana eo telo volana na mihoatra kely dia hovovahako resaka délestage maneranao ny olona am'izao era vaovao telo na enim-bolana ary farafatarana volana aloha aleo azava tsara izy telo sa enim-bolatra mitombo zao le izy tsy mitovy ny amana an'le izy amin'ny faritra maro samihafa raha ny eto Antananarivo zao dia mila any amin'ny enim-bolana any hoany le izy satria ngeny zavatra ilainy eto Antananarivo tsy kely ny farafakely ny ilaina amin'izao fotoana zao mila any amin'ny 30 mégawatt any zany hoe zany ny farafakeliny zay ilaina amin'izao fotoana izao ny fitaovana zay ilaina amin'izany tsy tonga de azonao vidina eo an-tsena hoe dia vidiko ty na de misy azany vola de dia atsangako ty de rapiso de mitsangana fa mbola mila laminy zany zavatra zany mila anoany amin'ny enim-bolana any zany fa lainy amin'ny faritra hafa kosa zay kely noho izay de milaza ako fa raha ho anatin'ny telo volana dia ho vitako ny anao an'izany
eny tomponazy tehaka tena nahazo tehaka tena iza kosa ny tsy hofaly na eno an'izany hoe 3 volana de tapitra ny délestage ary nitenena mihitsy atao mason'olona ianao zay andriamatoa filono miteny an'izany atao masom-bahoaka andriamatoa candidat moa zany tenen'le mpanao gazety namana izay nanao an'le interview atao masom-bahoaka ianao zay no miteny an'izany dray aza matahotra tompo fa teniko zay 3 volana de vita raha ny amin'ny faritany eto Antananarivo enim-bolana farafahatarany satria somary sarosarotra kely eto betsaka kokoa le besoin zany na le filana ao anatin'le zao zay 3 sembolana eo tena afa-baraka mihitsy hoe ny promettre ianao na ampanantena ianao fa tsy taterahanao le fampanantenana tsika malagasy no mitsaran'izay hiditra am'le Air Madagascar isika loha hevitra isika manaraka indray omaly dia piasa maro be no nampanatsona zany tonga eny amin'ny tribonaly zay le mahatonga atsika amin'ny teny hoe lasa herim-pamoretana le fitsarana zany tao le raha-pitsarana tamin'ny anora sasany moa tena nanomboka zany tamin'ny valora sasany tanoany vao mivoaka ny didy pitsarana zany hoe de mamme baiko anareo amme fitaovana iasan'ny olona iasana zany am'le fitaovana moa zany le afana manao le assistance ny fiaramanidina tonga mipetraka eto amintsika zany fiaramanidina koatra ny Air Madagascar satria ny Air Madagascar de miasa amin'ny fiaramanidina Air Madagascar ihany piasa zany fa tsy mety miasa am'ireo lay fiaramanidina amin'ny zotra hafa zany hoe ny compagnie pitaterana hafa koatra ny Air Madagascar zany le izy ny tena marina tao anatin'le izy dia hitanao hoe fandrebirebena zany le fiantsona teny amin'ny tribonaly io aloha voalohany indrindra marina fa misy le procédure zay antsona amin'ny teny vahiny hoe d'heure zany hoe tena misy amehana maika be zany dia eo ny assignation de eo ihany de mandeha le raha-pitsarana izay marina fa misy an'izay fa ny tena mba tiatsika resahana zany tao anatin'le izy de hoe natao apitaka zany le zay moa nambaran'ireo mpiasa rehetra ny natao apitaka zany izy ireo hoe zao zany ny zavatra nitranga tamin'ny afakomaly dia nisy ny fionan'ny mpiasa zany teo anivon'ny Air Madagascar ireo solitena zany délégué an'ny personnel zany izay niona tamin'ny solitenan'ny conseil d'administration na solitenan'ny flankevitry ny fitantanana teo anivon'ny Air Madagascar de nangataka ry zareo hoe mba iona amin'ny président syndicat izahay de ny zavatra misy de izao zareo manao négociation io zany dia novalian'ny mpiasa zany hoe eny ary fa mbola eran'ny mpiasa izahay androany maraina mantsy ny omaly maraina zany mba afana manohy zany an'izay négociation hoe fiaraha-midinika izay moa rehefa inao ihany koa mitondra de tsy tonga de hoe mandray fepetra entitra avy hatrany ianao hoe tonga de andifasana miaramila ohatran'izao tonga de efa hoentina eny amin'ny tribonaly tonga de hatramy valora sasany alina eny amin'ny tribonaly ampiasaina ho herim-pamoretana mihitsy le tribonaly ary ny tena pire de hoe efa mandeha indray zao ny tsao rumeur moa zany mbola ataontsika hoe rumeur fa de efa persistante rumeur io zany ohatrany hoe bantoerana be zany le tsao io fa efa misy resaka hoe ndao ianona sy anona horoahana ao anatin'izay Air Madagascar izay any satria le fitondram-panjakana tsy mahavita manao négociation incapable de négocier de incapable d'asseoir son autorité tsy mahavita ihany koa mametraka ny fahefany de mandeha amina resaka fampitahorana sy fandrahonana sy fepetra fanasazina hatrany tsy vita ny négociation ka tsy vita fandrana ahoana kosa moa no vita négociation zay teneniko anareo zay mangataka izay mangataka eona amin'ny président syndicat rehetra misy eo anivon'ny Air Madagascar mamaly rehetra hoe eny ary fa ndao fa mbola eram-piasa zany zay andro amaraina mantsy amin'ny maly maraina inona mivaliny avany hemoraiky efanjatony nalefany eny aminao iny tonga de savainatra ary amin'ny zone industrielle fanaovan'ny mpiasan'ny fitokonana izay tsy ananany hemoraiky zo mihitsy ny miditrany efa hidirany ary de savaina sakanana ohatrany hoe misy barrière apetraka misy fefy apetraka zany de sakanana eo de savaina tsirairay ny olona miditra ao de fa efa navaizana ny anampitany filaminana anao an'izany zay le fampiororona izay atao ianao miezaka amin'ny négocier amin'ny tananao akavanana de ny tananao akavia de ny tananao akavanana nefa mamelaka ty amaina ihany hoe ino ny hemoraiky alefanay mbola tsy vita kory le hoe mangataka eona amin'ny président ary zareo tao anatin'ny conseil d'administration nangataka eona tamin'ny mpiasa hoe lehibe an'ny syndicat nefa ny zareo sady mandeha fampitandry filaminana ihany de tonga indray ny ariva de niantso ny après-midi ny tolakandro niantso ny avy eo anivo ny direction générale an'Air Madagascar hoe ho avy any aminareo zay anao négociation na anao fifanarahana
inona ny zavatra mitranga izy milaza aminao fa anao négociation jerevana nandrasana zany ho avy eo mpiany direction générale hoiseny tonga eo miteny aminao hoe iny ary fa atsonany amin'ny tribunal dolo nareo zao les leaders syndicaux, les délégués de personnel et tout le personnel impliqué au blocage olonanjatony nge zany karavanina be nge nialavany ivatona katy nantanina tsirairay atao le piasy ary ny tena loza tonga atao anao vampafatana hoe audience ty raha pitsarany ty zay vao mikorobaka hoe zay kosa mba mila avocat droit à la défense nge zany tsy voaro ihany koa de tao de tonga de nantanina de tao ihany de aiza raha ngaty nisy raha pitsarana amin'ny valora sasany hoe ino ny didy pitsarana amin'ny valora sasany alina fa tafa ohatra display fepetra raha isan'ny fitondram-panjakana satria zay hoa rehefa tsy mavita ianao mametraka ny autorité anao de io za de miteny atosika ao aboatra ny io le piasan'ny Hery Madagasikara posena ao abo za kosa tena mba teteny aoka tsy asina za zany tena midéploré manina moa zany tena mamédecine tena inare zany ny malaza zany hoe midéploré mamaky pantsilana mihitsiny zany an'le mauvaise foi atranga ao anatiny ty raharahany Hery Madagasikara ity tsika rehetra nge fa nahite olo rehetra raha ohatra ho ianao aza mandeha lavitra fa raha pien'ny Free FM ianao de fa nahalala tsara ny zavatra firesantsika foana hoe potika ty Hery Madagasikara ity mahalala tsara ny zavatra firesantsika foana tamin'izany fotoana zany hoe tsy mety ane ty fidiran'ny Hery Madagasikara ao anatin'ny annexe ny liste B ty zany hoe tena zava-dozy io de amin'izao fotoana zao ve raha ohatra ka mitaky satria fa tafa ohatra efa loalika ny rambara na piasa tsotra ny Hery Madagasikara tsy piasa tsotra tsy leader syndical tsy mpitantana syndicat piasa tsotra ny Hery Madagasikara io de fa miteny tena fotoanany kosa n'izao fa tena efa potika nge le compagnie de avela ho potika tanteraka aveo zany vao hitsangana le piasa de le piasa mba manavitra n'le orinasa indray ary mampifohany zany fiandrianam-pirenena ao amin'izay no enjehanao indray hoe misy ambadika politika ao anatiny hoe misy te higafy an'ny Hery Madagasikara de gaga ny tena fa ianao mamotika tsy kelikely ny Hery Madagasikara efa nanomboka tamin'ny 2012 naka ty zany tsy mamotika ny Hery Madagasikara fa le piasa mitsangana indray hoe esoro ao anatin'ny lista be ity compagnie pitaterana malagasy ty reo indray ve mamotika ny Hery Madagasikara fa iza ry zany le monde à l'envers nge zany mivadika ny tany aman-danitra enao tsy nanao effort enao PCA ny Hery Madagasikara tsy nanao effort enao na indray mandeha zatra amin'izay naka ty analana n'le compagnie tao anatin'izany lista be zany efa raha tsika rehetra mahita efa niteneniko anareo foana nge ny fahavoazan'ny Hery Madagasikara ao anatin'io fijanonany compagnie ao anaty liste be io ary efa nitenentsika hoe raha ohatra moa tsy manaraka ny fenitra isan-karazany ny inona moa ty izy teo ny tontolony tontolony fifamoivoizana anabakabaka eto Madagasikara maninona moa ny Hery Madagasikara ny tazo maninona raha ny aviation civile de Madagasikara no ampidirinao anatin'ny liste be fa tsy hoe ny Hery Madagasikara ihany koa fa le izy tena finiavana hamotika an'le compagnie mihitsiny mandray ohatra nge za zao aiza le retsy ny mahalozika an'izany le tany Madagasikara le firenena malagasy le seranam-piaramanidina Madagasikara aty a Madagasikara any tany Madagasikara ny resahany fa mba eritreretintsika nge ao anatin'ny ray volana ny compagnie Air France mahavita zotra 25 vol aller retour avy any amin'ny Paris makaty a Madagasikara zay ny fréquence amin'ny volany 20 ianao Hery Madagasikara ndray zany ny tompony mangatakatiny tsy manana fa tsy 7 ny zotranao anatin'ny ray volana 17 vol nefa njereo les compagnies Air France raha mandeha indray mandeha any amin'ny 500 personnes any en moyenne ny passager na ny mpandeha 500 faravakely ny mpandeha en moyenne tsy faravakely ny fansalany 500 latsaka kelin'izay zany na ambony kelin'izay fa 500 ny salany enao Hery Madagasikara raha mitondra olona indray mandeha tsy mihoatra ny 50 sy 200 fa avoazana be nge zany ianao de resaka fotsiny hoe ampitovio ny vol ampitovio ny fréquence amin'ny vol aza atao manao be da be ohatran'io ny Air France fa manina ny Air France ny afaka manao be da be ohatran'io manintsika Hery Madagasikara tsy mba afaka manao mitovy amin'ny Air France ny corsaire mahavita mampiakatra ny fréquence amin'ny vol intelo lasa ataony inefatra ianao Hery Madagasikara tsy mahavita satria fehezan'le sehatra resam-pirenena fehezan'le frantsay de raha miady an'izany ve mipiasa ny Hery Madagasikara ary piano ajaina amin'ny fotsy miangatra de lazaina hoe misy ambadika politika ao anatin'le izy nefa mipiasa ny Hery Mady zao nefa niteny zay ato nge ho samy manana ny fironana era politika ny HVM angamba ny tsisy satria ny HVM moa raha tsika rehetra mahita fa coquille vide fa misy TGV ao misy team mahiringirina ny raha tsika rehetra nahita fa mibantoerana nge ny team atao anatin'izany Hery Madagasikara zany
fa ela zay vao nidina an-dalambe zany team zany fa misy tamin'ny 2009 zany betsaka ny pro any Marc Ravalomanina tamin'izany fotoana zany zany hoe manana foronana politika tsirairay avy ny ao fa nitambatra ary tena nampiseho firaisan-kina tsy misy tomika solidarité sans faille tao anatiny le hoe ndao hiara-navitra n'ity compagnie ty dia ampangainao misy ambadika politika ao anatin'izy de hoe tianao zay kasena amin'ny monopole am'le resaka handline ozy opération na handline zany hoe opération au sol le assistance reo le tedavina le hoe tsy ataon'ny Air Madagascar ireo le hoe tsy ataon'ireo mpiasa am'izao fotoana zao reo zany efa tena hitanao mihitsy tsy mitombina ary tiré par les cheveux ozy ny teny vahiny zany hoe inina atao fotsiny zany hoe tsy alehany tsy izy io hetsiky ny Air Madagascar io potehana fotsiny zay mahatonga na amin'ny teny hoe poussenao abo atosika eo mandeha makany amin'ny zavatra mety tsy azonao etreretana nefa mifetraika an'le mpiasan'ny Air Madagascar fa maninona ianao raha minégocier fa maninona ianao raha mifanaraka am'ireo ary zao omeo fanazavana maresy lahatra ireo mpiasan'ny Air Madagascar reo hoe inona mahatonga le tsy fivoaha Madagascar ao anatin'ny annexe be ary tio zao manko ny tenena hoe mila voatsiaro ny le mpiasan'ny Air Madagascar mila voatsiaro ny mpiasan'ny Air Madagascar manao an'le hoe asoro anatin'le annexe be ilay compagnie fa maninona lazainao fa mila voatsiaro ohatrany hoe zavatra impossible zany fa nahoana moa le retsy no impossible mandray ohatra aminareo nefa nyteniny ko anareo teto Air hoana Air Cameroun ny autorité zany hoe ny tompona ndraiky mpanjakan'ny Cameroun mihitsy no nitsangana ny teny tamin'ny frantsay hoe non raha mbola tazominareo anatin'io lista be io zay tsy avelanay nanidina makaty aminay tsony ny zotra rehetra avy any frantsay ny Air France mikorobaka amin'ny frantsay roa volana sy tapantateorina ny ala ny annexe be zany hoe vita ihany zany no manala an'io ary efa nitenentsika hoe fepetra efa feno nefa manina mbola tazominao anatin'le annexe be ihany fa le mpitondra tsika ny tsy mahavita mitenir tête miatrika an'le vahiny vo ampiororon'ny vahiny hoe acte terroriste hono ny ataon'ny mpiasan'ny Air Madagascar de iny fa milefitra le fanjakana de nao ve ranga anatina situation andreo de tsy ny fiarovana an'le compagnie pyrénéenao no ataonao fa fiarovana ny compagnie pyrénéenne frantsay indray hoe mampalahelo ny frantsay raha tsy afaka miatterrir aty Madagascar ny avion antrareo nefany raha mba tsy afaka miatterrir aty Madagascar ny avion frantsay mba mandeha amin'ny Air Madagascar ny mpandeha tokony andeha amin'ireo zotra ireo profony zany corsaire rehefa tsy nakaty tamin'iny omaly iny de nalefa tamin'ny Air Madagascar ny azy ny mpandehany mba tombony ho anao zay de le mpitondra atsika tsy miaro an'izay tombotsoan'le Air Madagascar zay fa ny tombotsoan'ny Air France ndray ny arovany de ataony amin'ny fomba rehetra zao fitaka rehetrarehetra isan-karazany zao amitapitahan'le mpiasan'ny Air Madagascar ahafahan'le Air France mipetraka pilaminana toetsaina voazanaka zany tena mbola tsy miasa ho anao malagasy zany le mpitondra fanjakana fa miasa ho an'ny frantsay mahatonga amin'ny teny an'izany dia izao teneniko anareo zao na le hoe fampetsonana keny amin'ny tribonaly azy nge ianao ve atsony amin'ny tribonaly de hoe didiny fitsarana tao de avereny dolo matériel esana rehetra le mpiasa ngamonaka le matériel tsy naka le matériel ny mpiasa azonareo alay ary zavatra procédure ny réquisition nge zany de vita profony zany ny suisse nge nanao réquisition teny réquisition en piase hoe mesay anareo de matahotra mpiasa de hoe so de igadra de andeha aloha indray miasa zany hoe azonareo ny réquisitionné na fitaovana sy ny mpiasa procédure tsotra zany fa tsy mila nandena keny amin'ny tribunal fa ny tena marina natao zany zay tsonan'le mpiasa rehetra teny amin'ny tribunal mba hidégagena ny tena amserana mpiaramanidina hidira mpitandro filaminana anamorana ny fahatongavan'ny Air France tamin'ny rora sasany maraina mampalahelo tena mampalahelo raha mbola teny manko le mpiasa sahirana satria tamin'ny farany teo iny ny mpiasa teny mpiasa tsy nanakana tamin'ny inona moa tamin'ny talata izy iny mpiasa tsy nanakana fa mpiasa ny teny fotsiny hoe non zahay reo ny fitaovana raha ataonareo fa zay tsy anao zay ny tenin'ny mpiasa tamin'ny fotoana iny zay ny tapakevitry ny mpiasa tsy nanakana mihitsy izy aza vela atterrir le fiaramanidiny Air France aza vela ipetraka le fiaramanidiny Air France fa ny commandant de bord no nanapa-kevitra n'izay hoe no ny antony sécurité satria mifenonao mpitandro filaminana teny ka no ny antony sécurité aloha zahay hiala andeha ny la réunion tsy mipiasa mihitsy ny nandraran'ny compagnie Air France tsy ho afaka iatterrir fa ny commandant de bord ny Air France nandray an'izay décision nandray an'izay fanapa-kevitra izay de nandenaka ny la réunion de ohatran'izay ihany koa zavatra tenintsika tamin'ny farany omaly io zany
nanahirana andreo ange le mpiasa hoe nijanona teny tena leo ny mody fitahana anakaty andrenivohitra daholo tena andefasana taratasy hoe asiny eo acomparaître eny amin'ny tribunal assignation acomparaître moa zany no filazana azy de mandra-piandran'izay efa mipetraka moramora na afahana ny antoka ny fahatongava ny zotra ny Air France zany sisa zany le mpitondra atsika iza moa ny olona ny tsy teny hoe bolokom-bazaha sisa ny mpiasa atsika amin'ny ankapobeny tohatra ny tsy misy fijerena mihitsy no hoe inona ny tena tombontsoa an'le malagasy de zao natosika de mandreatrafo io zany manko zao mpiasa ny fitondram-panjakana normal que le mpikambana anatin'ny conseil d'administration zavatra le mpanolotsaina mahay le niteneniko atsika tany am-piandohana hoe mety monsieur le président bravo monsieur le président le tompo mena kely mandoka zay nge le mpiasan'ny le mpanolotsaina sy le talen kabinetra ao anatiny le mpikambana anatin'ny conseil d'administration zavatra le tena mahay miteny filoha mihitsy hoe bravo monsieur le président mety ny ataonao monsieur le président atriny avy any ivelany manko de mametsiny lera Madagasikara tsy mety ny ataonareo mamotika satria reo te ody te izotra te andeha reo nefa ny olona avy any ivelany any tsy mandeha amin'ny Air Madagasikara zany tsy mandeha amin'ny compagnie anao kory fa mandeha amin'ny compagnie ny Air France de satria zany voatohitohina ny fafahany vezivezy aty Antananarivo tia Madagasikara sareo olona malagasy mitsotsotra ny andafy any de maila kery sady tena mahay mametsiny le mpiasan'ny Air Madagasikara za kosa aloha tena miteny ary ty tsy amin'ny syndicat ny tena amin'ny syndicat moa zany de mampiseho firaisankina amin'ireo syndicat ny Air Madagasikara ireo ary za de assumeko zany fa ambonin'izay mampanao gazety zany ary amin'ny fitiavan-tanindrazana manetsika ny tena ao anatin'ny fo de mba tehiteny any hoe io mametsiny sy mitorabato an'le mpiasan'ny Air Madagasikara mora fa rehefa ianao zany mahita hoe zotranao ty c'est-à-dire hoe compagnie ny Air Madagasikara ty ianao pilote pilote steward hôtesse ao anatiny hoe avion io fa tsy afa manao ninino fa microiser les bras de mizara sakay ny asanao ao fa le frantsay ny manjakazaka am'le soi-disant zotranao Air Madagasikara marary ny fonao amin'ny mamalagasy ianao de le satria le zareo diaspora zareo malagasy mipetraka ny ivelany efa tsy mahatsiaro tena ho malagasy intsony fa ny asa problème de hoe voatohitohiny izahay mandeha makany a Madagasikara tsy hainy hoe mijaly le Air Madagasikara tsy hainy hoe potika le compagnie anao malagasy fa le petit confort personnel ny azy no hitany hoe zay zany tsy afaka mivezivezy ihany manahirana be zay tsy andeha amin'ny Air Madagasikara fa zay matahotra ny Air Mad io peut-être io fa aloha ny Air Français ihany sûr de mametsiny an'le mpiasan'ny Air Madagasikara zay ny anany mahakamo am'le diaspora malagasy hoe tsisy fitepona foma malagasy tsony tsisy an'le hoe fiandrianam-pirenena normal moko izy efa any amin'ny terre d'adoption ihany zany any amin'ny firenena hafa any fa tsy aty Madagasikara intsony de mahay ery mametsiny tsy mahita an'le tena votoatany de ohatran'izay ihany koa le gasy voatonga miaraka amin'ny Jeannot mampianina tsy mahalala izy ny fahoriana marary tamin'ny 2012 zany inge aza donoina ary peno atsaina fa efa niteny an'izany resaka anexalista be zany tsika tato anatin'ny FFM mijaly le compagnie aza pitena ohatran'io le compagnie avaly-tenitsika tamin'izany de be felonanako tsika hono ny be felonana ao anatin'le izy nefa tsika mahalala ny faharariany fangirifiriny io Air Madagasikara io amin'izao fotoana izao ve rehefa tena mikotra le mpiasa satria fa tsy toy intsony de hoe iny amin'izay fa hoe ambadika politika zay manko de fomba fiarovan'ny fanjakana tena foana satria le fanjakana tsy manaiky diso de lazaina fa ambadika politika ianao anatin'ny Air Madagasikara de zao anteniko de azagaga satria tezitra ny mpiasa zao amin'ny valo alina ve mipiasa efa ampinao an'izany fahatezerany toute la journée fitahanao hoe tonga any zay négocier huissier tonga tezitra ny mpiasa am'le atsonao amin'ny valora sasany alina eny amin'ny tribunal de mbola mandeha indray ny rumeur amin'izao fotoana zao hoe licenciena hony roana hony ianina zay le teneniko hoe atosikao any amin'ny farany zay tsy ahafahany manoatra intsony afa-tsy ny mapoka ny sarom-bolany le mpiasan'ny Air Madagasikara de ho zakanao indray ny conséquence an'izay raha grève générale zany eny aza donoina fa nany Air Madagasikara raha tsy andeha intsony koa raha mitokona zany ny mpiasan'ny Air Madagasikara de réquisitionné indray ary mipiasa de gadra ho ary mipiasa de roay zany hoe amorona afo vaovao ampirehetana indray le fitondram-panjakana de mba hitreto hoe inona ny tranga raha misy grève générale ihany koa ny Air Madagasikara grève générale ny jirama valala ty tsy hitanao zay fehezana anazy délestage ty manao ny ataony vidim-piainana ny raha mahita ny zavatra nampanantenainao ny vahoaka tsisy zavatra tanteraka ao na ray azy de zany ve no atmosfera iainana eto zay le mahatonga ana amin'ny teny hoe ny crime de ny incapacité ampiana incompétence ary miampy an'izany osy ty namana mandefa message zay tena hitako marina azy tena marina tokoa
ozy izy hoe le pire des crimes plutôt le pire des crimes c'est d'assassiner l'homme dans son espoir. Ny tena zava-doza teny famonona ny fanantenany ny olona anankiray na metraka fanantenana tamin'izany herira Jeannot mampianina zany ny olona ary izy tena ny teo de lestage ny raha tsika rehetra na eny teo dray matokia 3 volana enim-bolana eto Antananarivo aizy zao zay eo tsisy raha tsika rehetra me de tia ndray koa ty fampanantenana manaraka ty Îles et Parses nosy manodidina Madagasikara zay mbola tokony amoazana n'ilay fiandrianam-pirenena amoazana n'ilay fitiavan-tanindrazana ao malagasy herira Jeannot mampianina mihitsy ny azoko ampanantenana aminareo de iady mafy iverenan'ireo nosy reo amitsika iady mafy ozy io koa mbola le interview tamin'ny septembre 2013 teo amin'ny Carleton eny tamin'ny mandritra fampelezakevitra zany talohan'ny fifidianana mbola candidat izy tamin'izany iady mafy ozy izy ary tena iady mafy mihitsy avy naverimberiny mihitsy le divana mafy iady mafy mba hiverenan'ireo nosy reo amitsika fampanantenainy zay fa inona ny zavatra mitranga rehefa tonga teo am'izay izy nanontaniana tamin'ny volana me lasa teo tao anatin'le hoe 100 jours au pouvoir zany na le hoe 100 andro teo amin'ny fitondrana de tsy nisy an'le iady mafy tsony mihitsy na kely aza fa de hoe eny ngamo hatramin'izay nge nitabataba fa nitabatabana hatramin'izay tsy nazahoana vokatra izany sisany teniny tsy misy an'le engagement ntsony hoe iady amin'io tena fampanantenana pokaty nefa ny olona nananteny le pire des crimes c'est d'assassiner l'homme dans son espoir zay mihitsy tokoa ny tena malaza de nametraka fanantenana taminao ny olona fa iady ho andreo ary izy nefa miaiky hoe ny arena-kibony tany ao anatin'le izy ao anatin'ny oronam-peo zay ho alefatsika eo izy de miaiky ny arena-kibony tany ao anatin'le izy hoe ty aza matahotra fa tena fantatro ny arena be ao anatin'io ary zay mahatonga ny hoe divana mafy fa za de tena iady mafy mihitsy hiverenandreo amitsika zay ozy ny azoko ampanantena nampanantena izy zany fa tena iady gagitsika fivorina nandeha tany amin'ny COI aza farany teo François Hollande occasion tsy nisy toy izany tranga tsy nisy toy izany afahana niady an'io teo masony zao tontolo zao zany satria teo François Hollande ary tena contexte mihitsy zany anafahana ny resaka tsara hoe fivorininy ny vomerany Ramambazafy na ny Raim-bava raha tsy ny resaka momba ny Îles et Parses intsony herira Jeannot mampianina de iza le iady mafy zany igny ny occasion rehetrarehetra tokony afahanao manao an'le ady daholo fa zay le hoe fampanantenana pokaty de mbola veriko indreo mandeha hoe tsika malagasy no mitsara misy ony zany candidat ny frantsay zany amin'ireo 3 ireo tsy ray fa maromaro fantanina tonga de ataoko maintsy hoe ianao ve anisan'izay za aloha tsy mahafantatra an'izany fa zao avy mahafantatra sy moyennon zany za aloha tsy candidat andry zareo zany énergie fovaly zay ny tiako idirana am'izay mety anampindry zareo a zany rehefa orinan'izay fa tsy hoe fitenenako an'izay akory tsy anampina fa ny Fransa dia anisan'ny tany zay miara-miasa amin'ny Madagasikara hatramin'izay ka hatramin'izao ny tena tiako idirana am'izay ndre matoera Jeannot mampianina mahakasika an'ireto nosy manodidina antsika ireto izay tena edivany zao tontolo zao mihitsy amin'ny zao tsika miresaka izao inona ny mety ho fandresen-dahatra hoentinao iverenandreo nosy ireo ho an'ny Madagasikara azonao atao ve ny andresy lahatra andreo ary manome tokony malagasy fe ianao fa rehefa tonga amin'izany toerany filoam-pirenena izany dia ho tafaverina amin'ny malagasy izany nosy manodidina izay manan-karena be dia be tsy tokony tsy foroan'izay ny azoko ampanantenaina dia hoe iady satria mapolo taona nge reo nefa niediny fa matoa hiediny izy ireo dia satria misy antony ao misy arena maro zany indrindra ny solika zay hita amin'ireo tany ireo ka zay mahatonga n'izy edina amin'izao fotoana izao misy le tany anankidimy ireo moa zany zay edina amin'izao fotoana izao fa ny azoko ampanantenaina dia hoe iady mafy ny riverenandreo amitsika zay nataoko hoe rehefa mafy le fitondram-panjakana rehefa tena miaraka amin'ny vahoaka le fitondram-panjakana mino afa afaka nova zavatra isika zay teniny rehefa tena mafy ozy le fitondram-panjakana ary rehefa miaraka amin'ny vahoaka le fitondram-panjakana dia de afaka miady tsika
ary mahafaka manova zavatra. Zay le hoe iady mafy iverenandreo. Zay tamin'ny melohan'ny fifidianana. Fa rehefa vita amin'izay fifidianana tamin'ny volana May dia notsika tsara indray mivaly teny ny Hery Ramampianina mikasika an'ireo nosy ireo fa niova tanteraka tsy isan'le iady sy miaraka amin'ny vahoaka sy miaraka amin'ny fitondram-panjakana mafy sy manova zavatra sy izay tsisy an'izay rehetra izay zao indray mivaly teniny. raha mora nge ny nitaky andreo hatramin'izay efa azo reo zany efa 10 taona zany a no nitakina andreo tabataba mihitsika tamin'izany fotoana zany a tsy misy vokatra le izy le fitabatabana ve a tonga dia azahoana an'le vokatra ary nalaza ny frantsay hoe anazy ireo a jereo tsara fa efa nalazaiko tamin'le teo fa rehefa nijerena ny fizotra ny adihevitra mahakasika an'izy io a tamin'ny fitantanana andriamatoa président Chirac na izy ary na nolotra ny levitra hoe co-gestion raha anazy rero ve raha tena anazy tanteraka ve dia eritreritra kely an'izany koa izy. Zay indray ny teniny tamin'ny volana Mai 2014 modina iliny any amin'ny Chirac hoe co-gestion nge io e zany hoe raha andry zareo tsy nataony co-gestion zany eny fahaiza le hoe iady mafy to tsy nisy resaka intsony le hoe iady mafy averenandreo fa rehefa tena matanjaka ny fitondram-panjakana miaraka amin'ny vahoaka samy miaiky ve zany Hery Ramampianina fa tsy miaraka amin'ny vahoaka intsony satria le combat tokony rana iady an'le ilzay pasa nampananteneny efa tsy nataony normal amin'ny vahoaka raha tsy miaraka amin'intsony. Zay le tonga am'le fitenenana hoe misy fomba fitenena zay le traître se dévoile de ses actes mais jamais de ses paroles ni de ses engagements. Ny ahitana ny olona mamadika ny teny nomeny anankiray na mamadika tokory fotsiny dia ny fihetsiny ihany fa tsy ny teny nambarany sy ny engagement fa hita le fihetsika hoe tsy any amin'izy e. Zay zany le tena tiantsika tenenina ao anatin'izany resaka izany dia anjarantsika rehetra no mitsara hoe mitovy ve ny langagen'ny Hery Ramampianina candidat sy Hery Ramampianina président de la république dia anjarantsika rehetra ihany koa mandinika sy mamakafaka an'izay fa dia zay izy aloha ils et pars zany hoe raha tsorona dia tsy hisy intsony ny fanantenana mikasika an'izay fiadiana ny ils et pars izay aloha fa tsy efa tsy lara-pamena ho an'ny fitondram-panjakana intsony zay ka dia zay mahatonga ana amin'ny teny niniko nalefa izay sorako betsaka ny namana Jeannot Ramambazafy izay nanampy tamin'ny fikarohana ny horonan-peo nanome antsika an'izay ary nisy feoana mpanao gazety tao anaty satria nisy mpanao gazety anankitelo zany Soavandriamaro Tafika dia J.R. Davidson dia Abraham Razafy niaraka nametraka fantanina tamin'ny filoha Hery Ramampianina tamin'izay fotoana izay mbola candidat izy zay no resaka tao anatin'le izy fa nytitsika tenenina zany tao anatin'izay dia hoe nisy apahana resaka mpanao gazety fantaniany mpanao gazety fa tamin'ny ankapobeny dia zay mivaly teny Hery Ramampianina izay nahafahantsika rehetra nandanjalanja hoe zay le tenin'le candidat dia zao ny teniny rehefa filoha izy ahoana re ny tsarana inona re ny crédibilité omenan'ny olona mivadika teny tahaka izany. Zay ny amin'iny ara tompoko vavy sy tompoko lahy.